Ny vinantoetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-6 ny volana janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny talata faha-7 ny volana janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana raha ny mahakasika ny toetry ny andro any an-dranomasina. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Anosy, tanjona Ampohibahomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanoro tandrifin-drahona indraindray amin'ny maraina ary ho avy atsinanana ny rivotra na ho avy atsimo atsinanana ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanoro tandrifin-drahona vitsy ny maraina ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na hiovaova kosa izany ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 metatra. Ho an'ny morontsirak'i Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana hanonja-be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, dimy mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny afon'ny onja, 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanoro tandrifindrahona mitsitokotoko ny maraina ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hiovaova izany any amin'ny Farany fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora, dimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanoriny tandrifindrahona vitsy ny maraina ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatrany. Dimy mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja. 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorina rivodrahona mahalana ny maraina ary ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja hatrany ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra.